Zao le izy, papa. Tena ialana tsiny manelingelina anao amin'izao andro antenatenany be zao fa tsy maintsy ampiantsoina ianao. Ianao no nikabary tamin'ny raharahanay. Tena ity zany olana efa tena problème ity, efa mitohaka amin'ny tenda hozy ny fitenenana izay a. Ohatry ny mitady hiakatra. Aleo calme. Tena mandreraka anahy miara-miaina amin'ilay mamany ito. Tena marina e. Tena efa ohatry ny hoe tafahoatra izany. Na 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 zavatra tsisy dikany ary dia efa ikizitina anato an-trano ato. Ataoko hoe tena ny tena nahatezitra anahy izany ny nahatonga anah niantso anao io dia izao. Za ao ambany. Inona hono no nataoko eo? F'inona no nataoko eo? Za mipetraka ko. Izao aloha ary e. Ny zava-dehibe aloha tsy araka ny neritreretiko ilay zavatra niantsoanareo anah. Marina fa za no nikabary tamin'ny raharahanareo a. Fa za teo efa natahotra hoe nareo mihitsy nisaraka. Misy mantsy tamin'ireny olona natao raharaha ireny efa nisaraka. Fa hay ve ny anareo kay olana tsisy dikany, hay ve problème eo amin'ny fiainana andavanandro. Hamaivaninao izany. Fa ary ny tena mahagaga anie Charlie dia zao e, ny tena zava-mitranga matetika le rafozam-bavy miady amin'le vinanto vavy. Fa ny tamin'ity indray mitoraka ity lasa ohatra mampime anah le izy hoe Charlie lehilahy indray zany no manana olana amin'le mamany e. Izy mihitsy no manana olana amiko fa tsy izaho. Ha? Mamany, mamany no manana olana amiko. Dia izay no niantsoanareo anah? Misy olona mipetraka fotsiny eo ambany eo tonga dia. Dia izay no niantsoanareo anah zany? Izay no niantsoako anao satria mba inona no tokony atao sy ny. Fa zao aloha, tsy anjara andraikitry ny mpikabary ny mampihavana ny ze vinanto lahy sy rafozam-baviny aloha. Fa izao an, ny fahalalako anareo an, efa mba stable ihany amin'ny asa. Inona no mbola ipetrahanareo, ipetrahanao Charlie, ao amin'ny rafozana? Maninona tsy miala ao dia voavaha ny olana? Ny hadalanareo, ny hadalan'i Charlie mbola te hipetraka ao, ndana. Ary izao anie, tokantrano naorina, nareo izany mila mitokantrano, mila mahaleo tena dia misitaka ao dia voavaha ny olana. Niaro ny mamany ihany. Mamany izao foana ny arovany isak'izay mandeha ato an-trano ato. Fa le mamany efa mandreraka sady makaleo. Ok aloha, ok aloha Charlie a! Zao kosa aloha a, misy fitenenana hoe sarotra iaraha-monina ohatry ny rfoza tsarotiny. Fa eto zany tsy le rafozana tsony no sarotiny fa le vinantolahy. Le rafozana no problème rangahy. Le vinantolahy aloha ny olana raha izany e. Tsy hoe tsy hoe miaro azy aho fa tena Charlie zany mila mandini-tena fa tsy voatery mitombina foana zany le hoe sarotra iaraha-monina ohatry ny rafoza tsarotiny e. Rariny izy raha ho sarotiny satria nareo milafika ao amin'ny tokantranony. Ka zay ne zanany e. Iza ny zanany? Na izy ary za ihany ne zanany ihany za. Ok rangahy. Zao e. Ndana misitaka, maleova tena, dia voafafa ilay hoe sarotra iaraha-monina ohatry ny rafoza tsarotiny. Voafafa izay. Voavaha ny olana.